Atolotry ny ekipan'ny ATV ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Ny zanako. Nosoratan'i. Vahatra nasaina. Ireo hanome aina ny tantara. Ny Antsa Randrianarisoa, Talenta, Nay Arafy, miaraka amin'i. Daniel, Ramose Tatanta ary Vahatra. Nandray feo. Roberto. Nandritra ny lafiny teknika. Sarobidy tsy dia lahy. Nanatontosa. Vahatra nasaina. Andro voalohany. Handray letsy razandry. Dia izao ve sisa no niafaran'lah? Mino aho fa ny fitiavan'lah an'i Valérie nahatonga an'izao e. Dia saika haninona taty izany lery? Tsy maintsy didiana haingana hono izy hozy ny dokotera sao hivadika zavatra hafa ireo pitipi tafiditra ao amin'ny kibony. Mampahonena ery ity izy marina. Mifohaza lesy razandry fa mijaly zay a. Mijaly ny vadin'lah. Mifohaza hitady an'i Valérie kely lesy e. Razandry a. Ze ratran'lah lesy dia feriko a. Aza manahy fa tsy maintsy sitran'lah na dia andaniako ny fananako manontolo aza. Courage lesy ry zandry malalako a. Oay e! Fa aiza izany toerana misy ahy izany? Mahafinaritra! Jereo ireto olona miakanjo fotsy manjopiaka mirebareba eraky ny lalana. Ny satrony toy ireny satroka mpanjaka ireny daholo. Kay na izaho koa aza mba manana ko! Mitanjozotra mankao amin'io fiangonana goavana be io daholo izay. Fa zaho ato tsy mianatra sekoly alahady intsony e! Sa efa mitovy amin'ireto vahoakan'Andriamanitra be dia be ireto ve? Efa mpanjaka ve aho? Sa ahoana ireto fitafiako ireto? Valérie! Oay e! Fa nga koa taty aty? Tsara be ny akanjon'i taty! Ataoko mitovy daholo ny antsika amin'izao. Dia ny ahy koa izany tsara be ve? Fa iza hoa ry taty io pasiterantsika io a? Toa tsy mitovy amin'ilay any am-piangonana isak'alahady. Mitovitovy amin'ilay hitantsika tamin'ny tele tao am-piangonana tamin'ny krismasy iny e! Eny anaka, tena izy tokoa io. Izy no Jesoa Kristy le Tompo Mpamonjy antsika e! Izy le nambarako ombieny ombieny taminareo e! Fony nareo nampianariko sekoly alahady fa hoe tena tia antsika ary tsy manary antsika amin'ny sarotra. Eny, Izy no manomana izao toerana lafatra indrindra ho vantanintsika mpanompony izao. Humm, hay ve e! Oui! Za ihany patron a! Ahoana fa efa vonona ato ny entana e! Rahoviana ny aterina any? Hay ve e! Mba mora nahita kosa elisan'izany a! Fa zao letsy e! Efa nantsoiko ny debantsika dia ialahy no manatitra ny entana any. Mbola sahirana amin'ny tsy fahitako an-janako sy ny rahalahiko marary aho mantsy ny tena marina e! Tsy afa-miala mihitsy. Dia ahoana izany? Ahoana ahoana indray e? Mandeha ialahy dia any amin'ny mahazatra ny fotoananareo. Efa mifampiresaka izahay. Tandremo ny vola sao tsy ampy na very fa miantoka ialahy a! Vola feno no tonga aty amiko. Dia aiza ny anjarako amin'izany Pata? Le ty koa letsy. Rehefa tonga manatitra ny vola aty lesy ialahy omena a! Zay fa mitandrema tsara sao hanao tao foana any. Ok patron a! Matokia ianao. Ok. Miantso an'lah eo ny deba rehefa tokony hiala any lah fa miomàna tsara fotsiny. Voaray patron. Nanahoana izy tao ry Landy e? Dry! Landy aza toa resy torika. Landy e! Landy! An? Re Razoky e! Tena reraka mafy ny fahitako anao izany. Ianao nge afaka mandeha mody matory indray e! Azoko atao miambina azy eto? Hum, tsia Razoky a! Tsy afaka ny hamela ny vadiko eto aho, ze mahazo azy mahazo ahy. F'efa mba manahoana tokoa aloha izy io e? Toa mbola tsy nalefa tany amin'ny efitra fandidiana ihany? Mbola miandry fitaovana hono dokotera e! Izany e? Hum, tsy ampy hono mantsy ny fitaovana dia tsy maintsy miandry ny teo aloha ho vita aloha vao afaka manao ny antsika indray. Nefa ange ny mararintsika azy ity efa miady amin'ny fahafatesana e! Ka tsy misy azo atao fa miandry tsika ry Alban a! Raha araka ny filazany teo dia hoe rahampitso mihitsy aza hono. Maninona? Izany e! Fa efa eto ihany tokoa ianao Razoky dia mba engaviako kely hiandry azy aho. Dia hividy ireto fitaovana ilainy ireto indray aho mantsy. Tsy maninona ka. Mandehana fa za eto foana tsinona. Oay, andraso. Ry reto misy vola sao tsy ampy ny any aminao. Misaotra re Razoky a! Lasa vetivety aho a! Natolotra ho anareo teo. Ny zanako. Nosoratan'i. Vahatra na saina. Ireo nanome aina ny tantara. Ny Antsa Randrianarisoa, Talenta, na i Arafy, miaraka amin'i. Daniel, Ramose Tatanta ary Vahatra. Nandray feo. Roberto. Nandritra ny lafiny teknika. Sarobidy dia lahy. Nanatontosa. Vahatra na saina. Mbola hitohy.